Antsika rehetrarehetra any an-tokantrano tsirairay avy any. Tongasoa indray ato amin'ny FOIVay, tongasoa indray ato amin'ny Kanto Fo. Maro dia maro ny nangataka taty aminay, taty amiko, mandefa MP. Mangataka ny resaka Jesosy Kristy na resaka datation biblique. Tsy misy na olona iray afaka miady hevitra resaka izany Baiboly izany satria Araka ny vidéo izay niresahantsika tamin'ny farany ary dia miova ny daty. Novaina miaraka amin'izany ihany koa ny anaran'ireo toerana rehetrarehetra teto ambonin'ny tany rehefa azon'ireo olona nandroba ny toerana izay norobainy, izany hoe novain'ireo manam-pahaizana, novan'ireo olona manan-kaja ny anarana toerana rehetrarehetra na ny daty, ny calendrier izany. Izay niresahantsika tamin'ny Video farany. Dikan'izay dia sarotra be izany ny handalina hanombatombana hoe nisy marina ve izany Jesosy Kristy izany? Teraka oviana moa izy tamin'ny raha tena nisy izy izany dia oviana ny daty nahaterahany? Ary taiza marina izy niteraka satria raha niova daholo izany ny daty calendrier, niova araka izany ihany koa ny anaran'ny toerana rehetra rehetra. Taiza ve izany niteraka? Ary vanim-potoana ahoana ary no niterahany? Ho jerevantsika anatin'ity horonan-tsary kelikely ity ny mikasika izay hoe oviana marina moa no nanoratana izany Baiboly izany. Fa ny zavatra fantatra aloha izao, raha araka ny ireo mpahay tantara, satria tsara ho fantatra ihany fa dia ireo mpahay tantara, mpanoratra tantara no nanombatombana nanoratra izany boky Ataontsika hoe boky masina ny Baiboly izany satria 60 taona taoriana nahafatesan'i Jesosy Kristy no nosoratana izany Baiboly izany. Ary misy aza olona tsy kristianina, tsy mpivavaka mihitsy na tsy nanaraka azy mihitsy no nanoratra izany Baiboly izany ihany koa. Nahoana moa 60 taona taty aoriana izy no soratany? Ary matetika ao anatin'izany Baiboly izany tsy dia fantatsika marina ny tantaram-piainany fa dia ny tantaran'ny fahazazany dia niato anatin'ny taona maromaro dia avy eo nanomboka nitohizana izany ny tantara tamin'izy 30 taona ka hatramin'izy no mbola tamin'ny hazo fijaliana. Tsy tokony hiady hevitra amin'izany tsika fa mifampianatra, mifampizara dia ilay zavatra lojika na zavatra no tokony hiresahantsika dia araka ny teneniko matetika mihaino, mandinika. Zay vao miteny. Ho arahantsika avy hatrany izany horonantsary kely izany dia very hatrany tenako avy eo dia manasa antsika hanaraka hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany ary very hatrany tenako avy eo. Mazotoa mijery hatramin'ny voalohany hatramin'ny farany. Ny Papa Liberiosy no nanapa-kevitra tamim-pitandremana hametraka ny daty nahaterahan'i Kristy tamin'ny andro fetim-paianina mpanompo sampy efa napetraka tsara tany aloha. Nosafidiana izany daty izany ary natao milatsaka tamin'ny datin'ny 25 desambra izay nifandrify tamin'ny datin'ny festival romana an'ny masoandro tsy resy na Sol Invictus amin'ny teny latina. Fivavahana mpanompo sampy mikasa mankalaza ny solstice amin'ny ririnina, izany hoe ny fotoana amin'ny taona rehefa manomboka mihalava ny andro. Papa Libera na Liberiosy dia teraka tany Romana ary teraka tamin'ny daty tsy fantatra. Voafidy ho an'ny Episkopa Romana izy tamin'ny taona 17 Mey 352 taorian'ny Eveka Jules ary maty tamin'ny taona 24 Septambra 566 tao Roma. Jesosy dia tsy teraka 2021 taona lasa izay. Ny calendrier misy antsika ankehitriny dia manomboka amin'ny fivoriambe amin'ny tamin'ny nahaterahan'i Jesosy na koa avant notre era ny fiantsoana azy. Ny dikan'ny avant notre era araka ny fanazavana tamin'ny video izay noresahantsika farany dia ny daty niterahan'i Jesosy Kristy. Noho izany i Jesosy dia tokony ho teraka tamin'ny fiandohan'ny taona iray na tamin'ny faran'ny taona moins un, izany hoe efa ho 2021 taona lasa izay. Raha ny filazan'ireo manam-pahaizana manokana mikasika izany dia nandinika izy ireo amin'ny fanontaniana mandritra ny taonjato maromaro izay nifanesy teo dia Raha araka ny tombatombana dia teraka tao amin'ny eo anelanelan'ny moins cinq na ny daty moins sept talohan'i Jesosy Kristy ihany. ny tenany. Izany hoe Jesosy Kristy izany dia tokony ho teraka tany amin'ny daty moins 5 na moins 7 talohany niterahany. Raha araka ireo daty ireo dia raha ohatra teraka tany amin'ny manodidina ny 2021 tany ho any ary izany i Jesosy Kristy dia tokony ho eo tombatombana eo amin'ny 2026 eo ho eo na 2028 eo ho eo tsika ny vanim-potoana iainantsika amin'izao fotoana izao. Izany hoe na nanalana taona maromaro manodidina ny 5 na 7 taona eo izany na natombo daty maromaro manodidina ny 5 na 7 taona eo izany izao vanim-potoana iainantsika izao. Ny nahaterahan'i Jesosy avy any Nazareta izany izay ankalazain'ny Kristiana amin'ny andro Krismasy, izay mitomboka amin'ny 25 desambra, raha ho an'ny fiangonana rosiana sy ireo fiangonana tany atsinanana izay mbola mampiasa ny calendrier juliana, dia ny 25 juliana dia mifanitsy amin'ny datin'ny 7 janoary amin'ny calendrier gregoriana. Raha ny fitsipika dia manamarika ny fiandohan'ny vanim-potoana kristiana izy io. Na ny andro na ny taona dia samy tsy fantatra mazava tsara ary na ny daty ny izany 25 desambra izany talohan'ny taona iray dia tsy namboarina tamin'ny fiandohan'ny taonjato faha-enina akory talohan'ny tamin'ilay daty izay novainy ilay moanina dia ny Le Petit. Ny hany loharanom-pahalalana dia ny fitantarana ny fahazavan'i Jesosy Kristy, izay hitantsika tany am-piandohan'ny Evanjely araka ny voalazan'i Matio sy ny Luka. Noho ny tsy fahazoana antoka dia matetika ny mpahay tantara no nametraka ny nahaterahan'i Jesosy tamin'ny taona farany nanjakan'i Heroda voalohany lehibe. Heroda voalohany lehibe izay maty tamin'ny taona 4 talohan'i Jesosy Kristy ihany. Araka ny tombatombana izay dia tokony nandritra ny calendrier gregoriana izany i Jesosy Kristy no tokony ho teraka. Raha mikasika an'i Heroda manokana dia Heroda lehibe voalohany dia teraka tany Ascalon tamin'ny taona 73 talohan'i Jesosy Kristy ary maty tao Jeriko tamin'ny taona 4 talohan'i Jesosy Kristy ihany. Teboka kely iray, raha ohatra ka teraka tao amin'ny vanim-potoana nisy an'i nitondran'i Heroda lehibe voalohany izy dia tsy mitombina velively izany ary diso tanteraka satria raha teraka tany amin'ny datin'ny 73 taona talohan'i Jesosy Kristy i Heroda ary maty 4 taona talohan'ny niterahan'i Jesosy Kristy. Taiza anatin'ireo na anelanelan'ireo daty ireo izany no niterahan'i Jesosy Kristy ary niainan'i Jesosy Kristy tao anatin'izany vanim-potoana nitondran'i Heroda voalohany lehibe izany. Ao amin'ny Evanjelin'i Matio, hoy ny mpanoratra, raha ara-tantara dia Heroda mpanjaka rehefa nahare fa nisy mpanjaka vaovao teraka tany Betlehema dia naniraka namono ny zaza latsaky ny 2 taona. Tena nisy Heroda lehibe voalohany. Ary raha araka ny tantara ihany dia nolazaina izany fa dia olona loza be matetika aza izy nahasaky namono ny zanany lahy sasany aza. Saingy raha araka ny tantara ihany dia tsy mbola nisy resaka famonoana ankizy nandritra izany vanim-potoana izany raha ny tantara no resahina. Inoana araka izany ary fa ny mpanoratra ity Evanjely ity dia nitazona an'i Heroda mba hahatsiarovana ny tantaran'ireo Jiosy izay tao amin'ny bokin'ny Eksodosy izay milaza ny nandosiran'ireo Hebreo niala an'i Egypta izay notarihin'i Mosesy dia nandidy ny famonoana ankizy tamin'izany vanim-potoana izany. Ny mpanoratra Evanjely izany dia te handresy lahatra ny Jiosy fa i Jesosy tokoa no ilay Mesia nandrasan'izy ireo. Jesosy izany no Moizy vaovao. Tsy dia fantatra ny tantara mikasika an'i Jesosy raha tsy hoe rehefa teraka izy dia noentina nitsoaka tany Egypta noho ny tahotra an'i Heroda satria araka ny tantara dia mitady hamono an'i Jesosy Kristy izany Heroda izay efa maty 4 taona talohan'i Jesosy Kristy izany. Teboka faharoa indray. Araka ny tantara izay resahako matetika, ianarantsika matetika ary efa betsaka no mahafantatra azy dia. Izany Egypte izany dia Afrikana mainty hoditra no nipetraka tao Egypte taloha. Sarotra ary dia tena tsy mitombina raha ohatra ka Afrikana mainty hoditra nipetraka tao taloha ka i Jesosy Jiosy izay manana hoditra mazava andeha hitsoa-ponenana andeha hipetraka any Egypte izay toerana ipetrahan'ireo Afrikana. Teboka fahatelo iresahantsika mikasika ny Egypsiana ihany. Tao amin'i Egypta dia nisy virijiny mainty maro ny mpanao tantara na maro ny mpahay resaka tantara no milaza azy hoe ho Isis sy ny zanany na virijiny mainty hoditra. Nankalazain'ireo Egypsiana tamin'izany fotoana izany. Ity virijiny mainty ity dia nankalazaina fatratra tany amin'ny re kretiana. Ary ny sarivongana dia hita tany Egypta. Tany amin'ny taonjato faha-19 tany ho any, maro amin'ireo virijiny mainty ireo no nosoloina volo-tena mifanaraka amin'ny moderin'ny Virjiny Masina Maria, izay resahina ao anatin'ny Baiboly izay nanomboka tamin'ny vanim-potoana niterahan'i Jesosy. Matetika dia nolokoana fotsy izy io. Tany Roma dia nolavina tanteraka izany virjiny mainty izany ary novaina ho virjiny fotsy. Nohazavain'izy ireo izay ireo mpahay lalàna, ireo mpandalina, mikasika izany virjiny mainty izany izay hita tany Egypta. Raha araka ny fanazavan'izy ireo dia tamin'ny avy amin'ny alalan'ny setroky ny lakozia na avy amin'ny alalan'ny ogisitra na arakaraka ny halehiben'ny fahotan'ireo mpino no nahatonga izany sarivongana fotsy izany nivadika ho mainty. Tany amin'ny taona 1993 dia may ilay sarivongana hazo izy tamin'izany fotoana izany na nodorana. Ary iray sarivongana izay fotsy kosa indray dia nosatrohana tamin'ny taona 1868. Nodorana ilay Black Madonna, ilay Virjiny Mainty tany amin'ny taona 1793 ary nosatrohana kosa indray ary nankalazaina ny White Madonna na ny Virjiny Fotsy tamin'ny 1868. Ity Virjiny Mainty ity dia manana ny nampiavaka azy tanteraka, dia ny fitondrany ny zaza Jesosy ny fiantsoan'izy ireo fa noho ny fitondrany zaza lahy kely amin'ny sandriny ankavanana dia izay no tena nampiavaka azy. Nosoratana 60 taona mahery taoriana ny nahafatesan'i Jesosy Kristy no ny fanompoana nanoratana ny Baiboly. Ny fitantarana ny fahazazany no soratra farany natambatra tao amin'ny Filazantsaran'i Matio sy Filazantsaran'i Lioka. Amin'ny fotoana iray, ny tonian-dahatsoratra farany dia niresahana manokana ireo fomba nentim-paharazana samihafa. Raha horesahina manokana indray mikasika ny tsipelina na mikasika ny dikanteny izay nampiasaina tany aloha sy ny teny moderina. Miovaova araka izany ny fiteny rehefa mandeha ny fotoana. Miovaova araka izany ny fiteny rehefa mandeha ny fotoana. Misy ny tsipelina, ny lexique, ny dikanteny, ny syntatique, ny fanovana gramatika, ary mety na mitaka ihany koa ny firesahana ny momba ny teny hebreo izay ao amin'ny Baiboly satria eo anelanelan'ny boky tranainy sy ny boky vaovao dia tsy mitovy ny fandikana. Tsy mitovy ny fitsipi-pitenenana, tsy mitovy ny voambolana ary ny tsipelina izay nampiasaina. Miankina amin'ny fomba filôlôjia na paleografia ny fampitahana amin'ireo lohatsoratra taloha hafa ary ny arkeôlôjia ny fampitahana ny datin'ny Baiboly. Indraindray dia Sarotra ny mametraka ny daty nanoratana ireo lohatsoratra izay raha resaka teny hebreo no resaina, ary ny daty sasany dia foto-kevitra iadian-kevitra manam-pahaizana mihitsy amin'izao fotoana izao. Na izany aza, ny ankamaroan'izy ireo dia manaiky fa nametraka ny asa sorany teo anelanelan'ny taonjato faha moins huit sy manodidina ny Moins deux talohan'i Kristy. Mikasika manokana indray kosa ny Testamenta Vaovao eo teo anelanelan'ny taona iray. sy ny fiandohan'ny taona faharoa no nanoratana izany Baiboly Testamenta Vaovao izany. Raha araka izay izany an, izay resaka andraisantsika izay an, dia sarotsarotra ny manatombatombana ny daty nahaterahan'i Jesosy Kristy satria noho ny fiovaovan'ireo calendrier, teo ny calendrier egyptiana, teo ny calendrier romana, teo ny calendrier juliana, teo ny calendrier gregoriana, ny calendrier samy nanana ny azy, misy ny calendrier ny izay lunaire, ny volana, calendrier solaire na ny masoandro, samy nanana ny vanim-potoany, samy nanana ny calendrier izay miovaova teo. Dia raha araka ny firesahantsika azy, tany amin'ny vanim-potoana nitondran'i Heroda voalohany, Heroda lehibe voalohany, dia tsy mitombina izany hoe niaina tamin'izany vanim-potoana nitondran'i Heroda izany Jesosy Kristy, satria Heroda dia voalohany indrindra teraka 73 taona talohan'i Jesosy Kristy ary maty 4 taona talohan'i Jesosy Kristy. Noresahantsika teo ihany koa ny vanim-potoana izay notobatobaina ny dia ny lehibe tia hoe nisian'i Jesosy Kristy dia tany amin'ny vanim-potoana moins 7 na moins 9 tany ho any, moins 5 na vanim-potoana moins 7 tany ho any izany ny tokony niterahan'i Jesosy Kristy, izany hoe alohan'ny nilazantsika niterahan'izy tompony ihany no daty niterahany. Izany hoe misy zavatra diso maro dia maro ao anatiny vanim-potoana diso maro dia maro satria raha araka ny fikajikajiana an'izay dia tokony eo amin'ny daty 2026 na 2029 isika amin'izao fotoana izao raha ohatra izany ny daty izay novainy Denis Le Petit no raisintsika. Izany rehetrarehetra izany no mahatonga na sarotra ny kajikajy, teo ihany koa ny ara-tantara izay samy manana ny filazany ireo mpanoratra rehetrarehetra. Raha tsy hilaza ihany koa tsika tamin'ireo fanoratana izany Baiboly izany dia 60 taona taty aoriana nahafatesan'i Jesosy Kristy no nanoratana izany Baiboly izany. 60 taona taty aoriana ary tsy misy resaka ny anniversaire-n'i Jesosy na ny tantara fiainan'i Jesosy Kristy hoe naninona izy taorianan'ny nahaterahany, taorianan'izy 12 taona, fa tonga dia amin'izy efa maty voahombo no resahina ao anatin'ny Baiboly, izany hoe efa 30 taona no resahina. Inona izany ny fiainana nataony tanatin'izay daty rehetrarehetra izay? Taiza izy? Misy ny milaza raha araka ny tantara hoe nankany tany Inde izy, tany izy nianatra. Nianatra ny fomba fiainan'ireo Inde ary izany nahatonga azy rehefa niala avy any Inde izy dia niverina tany Jerosalema. Jerosalema aloha tsara ho fantatra kely ho an'izay mieritreritra hoe Israelita na Jiosy, tsara ho fantatra kely fa dia Laborigène no tao Jerosalema taloha, ireo Laborigène izay Bantou no nipetraka tany Jerosalema taloha. Fa ny Jiosy izay resahantsika amin'izao fotoana izao io dia niala avy any amin'ny tendrombohitry ny Kajakistan izy ireo tonga ao amin'io fotoana, ao amin'io toerana io. Ny zavatra resahantsika eto izany tany amin'ny raha ohatra izany nianatra tany Inde i Jesosy Kristy, raha araka ny tantara ihany izany dia nianatra ny fahaizan'ireo, izany hoe resaka méditation. Raha ohatra izany ataontsika hoe nisy izy, satria nisy fotoana tsika niresaka hoe nandeha tany nijanona 30 andro, angamba nisy sa 40 andro nifady hanina tany amin'ny désert izy. Dia ny zavatra nataony tany tsy hoe mipetraka izy dia nifady hanina fotsiny izy dia mivavaka na nandray baiboly na tsy fantatra fa zany mivavaka zany manko aloha dia mandini-tena, méditation fiantsoana azy amin'ny teny vazaha. Mitombina zany ilay filazana hoe tany nianatra tany Inde izy dia efa miverina avy any izy dia nanao méditation, satria ny olona rehefa manao méditation ka tafiditra lalina anatin'izay zavatra izay dia manana mari-pahaizana, manana tanjaka araka ny cerveau na ny eritreritra fa tsy ny vatana intsony no mandidy, ary tsy dia mila sakafo. Raha ohatra ka izany ho antsika izay dia tena manana an'izany ao am-po dia tokony mila fantarina ny fiainany, nanaona ny fiainany tamin'izy teraka, taiza ny daty niterahany, inona aby ny mombamomba azy, moa ve izy nanana fianakaviana, satria raha mbola resahantsika ihany koa izany hoe resaka. Israel izany a, vitsy tompoko a ny Jiosy a miteraka lahy tokana, vitsy dia vitsy ny Jiosy na ireo Arabo dia miteraka olona maro dia maro toy ny Afrikana, ny Egyptiana izay Afrikana nipetraka tany Egypta. Miteraka maro, vitsy amin'izy ireo no miteraka olon-tokana satria raha nipoitra avy amin'izany ny zavatra rehetra hoe miteraha maro dia mamenoa ny tany, vitsy izany tsy mitombina tompoko raha logika hoe lahy tokana i Jesosy Kristy. Fa angamba ny metimety kokoa izany an, raha ohatra misy hiteny hoe tsy marina izany madama fa teraka avy tamin'ny Fanahy Masina izy dia andao ataontsika hoe mba tsy hiadian-kevitra dia andao ataontsika hoe nanana demi soeur sy demi frère ary izy izany an. Niresaka ihany koa tsika teo an, niresaka ny Black Madonna tany Egypte tany amin'ny vanim-potoana 19 tany ho any an. Siècle, 19e siècle tany ho any, 17e siècle sy 19e siècle tany ho any, moins 17 na moins 19 raha ny tena marimarina kokoa, dia nisy izany Black Madonna izany, virjiny mainty izy io. Misy miteny hoe Isis. Izay mitovy tanteraka amin'ity Maria virjiny. Izany hoe samy sarivongana izy ireo fa sarivongana maitso hoditra ny anankiray izay mitondra zazakely mipetraka eo amin'ny feny na tazominy amin'ny ankavanany ary io Black Madonna io dia mampinono ilay zazakely, izany hoe manome sakafo ilay zazakely izy amin'izany fotoana izany. Izay zavatra izay dia ireo Afrikana no manome sakafo, izany hoe mampinono izany. Ireo Afrikana no tena manao izany fa raha mahafantatra resaka tantara tompoko isika dia tsy dia tia mampinono ny Caucasiana, izany hoe ny vazaha. Ary tena nolavin'izy ireo satria nataon'izy ireo resaka sexuel, izany hoe manafintohina hono izany ny olona, ny vehivavy mampinono ankalamanjana, izay efa nesorina mihitsy izany zavatra izany. Raha resaka logika ihany koa izany dia ilay Black Madonna na ilay sarivongana izay mampinono no nosoloina, izay nafotsiana, nolokoana izy taty aoriana. Izany zavatra izany manko nodorana ary tsy no neken'izy ireo intsony fa nolavina tanteraka ny nampiasana izany, nankalazana izany sarivongana Black Madonna izany, fa dia nataon'ity Black, nataon'ity le sarivongana Maria fotsy amin'izao fotoana izao iny ilay mitrotro zaza kosa indray izy fa tsy mampinono, satria hitantsika amin'izay izany fa dia tantaran'ireo Egyptiana nisy no novolavolaina, nosoratana, nadika taty amin'ity boky Baiboly ity, ka navadika na fotsy, nolokoina ho fotsy, ka fotsy daholo ny zavatra rehetra rehetra ao, fotsy daholo ny olona resahana ao anatiny ao, fotsy daholo ny olona nanoratra izany Baiboly izany, satria 60 taona taty aoriana, mazava ho azy raha taty amin'ny vanim-potoana nazahoana ny toerana nibodiana ny toerana rehetra rehetra izay nofafana ny boky mikasika ny tantaran'ireo mainty hoditra, mazava ho azy fa dia tantaran'ireo mainty hoditra no nafotsiana, noresahana ao anatin'izany rehetra rehetra izany. Ny ohatra anankiray ihany koa dia ny tsy mampitombina an'izay. Ny ohatra anankiray ihany koa ny ahafantarana izany hoe boky na afrikana no navoaka na navadika ho boky natao hoe Baiboly, satria nandeha tany Egypta izy nitsoaka tany. Matoa izy nasahy nitsoaka tany Egypta dia mainty hoditra izy dikan'izay. Teo ihany koa ny Black Madonna, ny sarivongana mainty izay mitondra zaza. Ary raha fahafantarantsika ny afrikana sy ny symbole, ny sary afrikana vehivavy rehetra dia ilay manome sakafo. Izany ny antony ny symbole ny afrikana sy ny egyptiana dia ny omby. Omby. Tsy maintsy misy omby na tandroka ny daholo ny rehetra rehetra satria na ny antony. Ny omby mampinono, ny omby manome sakafo, manome ronono. Ka izay no mahatonga azy ireo nandray izay symbole iray izay natao hoe omby ny symbole an'izy ireo, satria ny vehivavy manome ronono zaza. Izay zavatra faharoa izay, izay ny teboka faharoa. Teboka fahatelo, niresaka ihany koa tsika teo hoe Heroda lehibe voalohany. izay maty efatra taona talohan'i Jesosy Kristy ary teraka 73 taona, 73 taona talohan'i Jesosy Kristy, dia tsy mitombina mihitsy, satria raraky ny fitantara hoe olona kizitina, olona sadika izany Heroda zany navita namono ny rahalahiny azy izy noho ny tsy fahatatesan'izy io ny mpifaninana aminy. Fa kosa raha araky ny tantara dia tsy nisy tamin'izany fotoana zany hoe namono zaza kely latsaky ny 2 taona izy. Maro dia maro zany ny zavatra contradictoire ao anatiny. Ny daty niova moa dia efa tsy resahana intsony ny calendrier novainy Denis Le Petit, ny daty izay notsongainy, nosafidiny Libera, Liberius amin'ny teny latina, izay notsongainy Libera, izay tsy fantatra akory na ny daty niterahan'i Libera, satria teraka tamin'ny daty tsy fantatra izy, nefa izy io dia nanondro ny daty niterahan'i Jesosy Kristy amin'ny datyny Sol Invictus, na ny datyny masoandro, izay fety paianina na fety izay nataon'izy ireo izay ivavahana amin'ny masoandro. Ireo zavatra maromaro ireo zany dia iavitsika amin'ilay resaka hoe sarotsarotra zany. Mety maro angamba ny teny hoe miteniteny foana, mety maro ihany koa ny teny hoe tsy dia misy dikany aminay zany fa ilay Baiboly nanampy anay, ilay Baiboly Jesosy tianay foana nanampy anay. Eto dia resaka tantara, resaka histoire, information no resahana, fa tsy anjarako mihitsy ny hanome sy hanao adihevitra, hiteny zavatra tsy fantatra, hiteny zavatra tsy marina. Fa raha araky ny tantara zany sika samy manana ny lohany, sika samy manana ny atidohany, dia tokony ampiasaina le izy ny raha izany rehetrarehetra zany araky ny tantara, satria ny ampiasa ny zavatra kendrena manko kendreko, tanjona tiako tenenina zany, tiako ho ampita ny afatra hompitany aminareo zany, dia mba hiverenana amin'ilay tantara nisy tany aloha, mba hiverenana avy any amin'ny fotony zany, hoe jerevana avy any amin'ny fakany ilay izy mba ahafantarana le voa avoaka n'ilay hazo zany, hoe jerevana hatrany amin'ny fakany zany, any amin'ny trany amin'ny histoire, nanomboka oviana marina moa, teraka taiza marina moa ny olombelona, avy aiza moa ny olombelona? Raha avy any Afrika moa ny olombelona, dia nahoana moa ny Baiboly no miresaka ny Adama sy Eva izay fotsy hoditra? Nahoana moa ny Baiboly moa no miresaka Jiosy natokana ho an'ny Jiosy, olona firenena anankiray no natokan'Andriamanitra ho tiany? Nahoana moa tsy tonga dia natao ho izany Jiosy irery zany ihany no teto ambony tany, na tsy nasiana mihitsy ny olona rehetrarehetra? Na naninona moa raha tonga dia novonoina daholo ny olona rehetrarehetra, dia Jiosy irery ihany napetraka? Zavatra vitany anie zany matoa izy na vita tondra-drano dia mety vitany zany. Ka nahoana moa zany raha to raha avy tany Afrika rehetrarehetra, dia nahoana no Jesosy Kristy niova ny daty, niova ny anarana, niova ny toerana? Dia nahoana moa no ny Afrikanina rehetrarehetra zany natokana ho olona teraka, olona caucasiana no vavanina iandohaliana sy hotompoina zany? Hoe zany zavatra zany tsara ho fantatra, fa dia zavatra novolavolaina mba hanamora ny fanandevozana, novolavolaina, nomanina, navadika tanteraka ny tantara ny Afrika rehetrarehetra, navadika tanteraka ny fahaizany Afrika rehetrarehetra, nalaina tanteraka ny boky izay mirakitra ny fahaizany ireo Afrika rehetrarehetra reo, dia nampiasain'izy ireo, fa saingy nataon'izy ireo amin'ny zavatra hafa, zavatra ratsy. Ary zany zavatra zany, ny tanjon'izy ireo dia mba nanamora ny nanandevozana, ary tanteraka le izy, satria mora dia mora ny nanandevozana sy nazahoana ny toerana izay nalain'izy ireo, na ny Afrika, na Madagasikara, na ny Native Amerika, na ny Australie, na izay toerana nalain'izy ireo dia mitovy daholo natao rehetrarehetra tany zany, hoe mitovy ny fomba nazahoana nangalana ireo toerana ireo toy ny nampidirana ny lambo tamin'ireo toerana rehetrarehetra ireo avy eo nampidirana ny Baiboly, avy eo nampianarana ny tenin'izy ireo izay nofafana tanteraka, tenenina hoe. Ny teninareo tsy teny tsy izy fa teninay itony no ampianarina anareo dia ity no teny ampiasainareo dia adino tanteraka ny teny ny afrikana izay teny izay tena nampiasain'izy ireo fa dia tenin'ny vahiny no nampiasainareo no resahin'izy ireo ary mitohy izany amin'izao fotoana izao izay teny ny hatongavan'izy ireo ny teny teny nampiasaina tsy fantatra intsony satria tenin'ny vahiny no nampiasaina ary tantaran'ny vahiny no nampianarina mba hanadinoana ny tantarantsika ka atsika rehetrarehetra ihany ny afaka manadihady, afaka mitady ny marina mikasika izany tantarantsika izany, ny manadihady mikasika izany teny izay fiteny ampiasaintsika izany, mitady ny marina hoe marina ve izany zavatra rehetra izany, jereo anie zava-misy amin'izao fotoana izao. Ka izany zavatra izany tompoko an dia novolavolaina mba nanamora hanamora ny nanandevozana antsika rehetrarehetra ary mbola mitohy izany rehetrarehetra izany. Mbola any andevozana ihany ny ao an-tsaintsika izay tsy mety tonga saina amin'izao fotoana izao. Manjary monamonaina loatra ka lava loatra fa enga anie mba hatoto tany taty tena any saina an-tsaintsika izay rehetrarehetra izay ary mino aho fa mba nisy nazavazava ihany aho dia misaotra anao nanaraka hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany dia manome fotoana anao indray manaraka ataontsika tsy dia ela loatra dia mametraka ny veloma mandra-pihaona.